mana isan'andro fandaharana tolotry ny fikambanany mpiara-mamaky ny baiboly eto Madagasikara. Miarabanao amin'ny anaran'ny Tompo indray, tonga eto ny fiarahantsika mandinika ny tenin'Andriamanitra, ary anio sika dia hijery ny Salamo fahasivy amin'ny fitopolo, manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny farany. Salamo sivy amin'ny fitopolo no vakintsika, nefa alohan'izany dia mbola hangataka ny fanahy masin'Andriamanitra isika mba hanomezan'ny Tompo antsika indray izay tokony ho antsika amin'izany tenin'Andriamanitra izany. Ivavaka isika. Andriamanitra renay izay any an-danitro, misaotra anao izahay noho ny famindramponao indray. Mianao izao fotoana izao azonay miara-mandinika ny teninao. Misaotra anao izahay fa na dia efa ho telo arivo taona ny hoany aza izao no nanoratana izany salamo izany. Mbola manaka ambara aminay ny teninao, satria ny lanitra sy ny tany tokoa no levona fa ny teninao tsy ho levona mandrakizay. Ary noho izany, ampio indray izahay Tompo mba handray izay tianao ho fantatray, izay tianao hampitaina aminay amin'ny afatry ny salamo, mba ho voninahitra ao mandrakariva raha io ny fiainanay manaraka ny sitraponao araka ny teninao. Amin'ny anaranao ry Kristy Tomponay no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Salamo sivy amby fitopolo ho vakintsika andiny voalohany hatramin'ny telo ambin'ny folo. Amin'ny anaran'ny Tompontsika, Andriamanitro, tonga eto amin'ny lovanao ny jentilisa ka nandoto ny tempolinao masina, sady nanao an'i Jerosalema ho korotam-bato. Ny fatin'ny mpanomponao nomeny hoan'ny voromanidina, ny nofon'ny olonao masina ho an'ny bibidia. Ny rany nahidiny manodidina an'i Jerosalema tahaka ny rano, ary tsy nisy andevina. Tonga fandatsany namanay izahay, sady faneso sy fanakorana izay manodidina anay. Mandra-pahoviana Jehovah no anontolo fo ianao, ka irehitra tahaka ny afo ny fahasarim-piarinao. Aidino amin'ny jentilisa izay tsy mahalala anao ny fahatezeranao, sy amin'ny fanjakana izay tsy miantso ny anaranao, fa efa nandany an'i Jakoba izy ireo sady nandrava ny finenany. Aza tsarovanao aminay ny eloko ny razanay, aoka ho avyfaingana itsenanay ny fianitrisanao, fa reraka indrindra izahay. Vonjeo izahay ry Andriamanitra ny famonjenanay io noho ny voninahitry ny anaranao, ary afao izahay ka mamelah ny elokay noho ny anaranao. Nahoana ny jentilisa no anao hoe aizay Andriamaniny? Aoka ho fantatra amin'ny jentilisa eo masonay ny famaliana ny rano ny mpanomponao izay nalatsaka. Aoka ho tonga eo anatrehanao ny fisetoan'ny mpifatotra, araka ny alehibeniny sandrinao dia arovo tsy ho fatiny zanaky ny fahafatesana. Ary valio impitoeny ho ao antratrany mifanila finenana aminay ny fanaratsiana izay nanaratsiny anao Tompo. Fa izahay olonao, olona sy ondry fiandrinao, dia hisaotra anao mandrakizay hatramin'ny taranaka fara mandimby no ilazanay ny fideranaanao. Salamo no soratany Asafa izany salamo izany ry havana. Ary inona ny fahamarinana ambarany? Ny voalohany indrindra dia izao,
rava tateraka Jerosalema ary latsainy manodidina ny Jiosisa tavela henoiny. Andiny voalohany ka hatramin'ny andininy fahaefatra zany. Nalahelo noho izany Asafa ka notantarainy eo ny zava-misy fa inona nitranga no lotoina ny tempolin'Andriamanitra. Nanjary korotam-bato Jerosalema, maty ny ampatrapa no an'ny voromanidina ny Jiosy ary ny bibidi no nihinana ny nofonina ny mpisorona azy. Ny rano nahidina manodidina ozy ary fandatsany namanay zahay. Fa inona ny nahatongo zany? Inona ny nahatongo zany? Ny nahatongo zany dia hitatsika ao amin'ny tantara faharoa toko fahaenina amby telopolo. Tantara faharoa toko fahaenina amby telopolo no manambara amintsika ny antony nahatonga an'izany zavatra zany. Andeha nge ovaka itsika zay voasoratra hoe fa Andriamanitra manko tsy manaonao foana, misy antony ao matony tranga teo amin'ny Israely zany. Izao ny voalaza ao amin'ny tantara faharoa toko fahaenina amby telopolo ka nahatonga ny fandravana any Jerosalema. Manomboka amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo, ary nanao izay ratsy teo masony Jehovah Andriamanina izy fa tsy naniry tena teo anatrehan'ny mpaminany izay nilaza ny tenin'Andriamanitra taminy. Ary ny lehibe rehetra tamin'ny mpisorona sy ny vahoaka koa nanao izay mahadiso indrindra araka ny fahavetavetana rehetra fanaon'ny jentilisa ka nandoto ny tranon'i Jehovah tany Jerosalema izay no hamasiny. Izany no zavanisy. Nanomboka nandoto ny tranon'i Jerosalema ve? Ny mpisorona sy ny levita ihany, ny mponina tao Jerosalema ihany, ary dia nitanterahin'Andriamanitra taminy ny teny nolazain'Andriamanitra tamin'ny Solomona tokony ho 70 taona talohany naharavany Jerosalema. Fa izao manko ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Solomona raha nitokanana indrindra io tempolin'i Jerosalema io. Izao ny tenin'Andriamanitra taminy hoe raha mivilitra io sy ianareo ka mahafo ny didiko sy ny lalako izay nataoko anyloanareo ka mandeha manompo Andriamanitra hafa sy mekohika eo anatrehny de hongotako amin'ny tany izay nomenanareo ianareo. Hofongorako tsy eo imasoko ty trano no hamasinikoho an'ny anarako ity sady ataoko oabolana sy eo ambety teny any amin'ny firenena rehetra. Inona ny antony izany? Andriamanitra masin'Andriamanitra koa rehefa tsy nanaja ny fahamasinan'Andriamanitra ny Israely de noravany na dia ny tempolin'i Jerosalema aza, ary de voalaza ao amin'ny tantara ihany hoe nodorana tamin'ny afo ny mandan'i Jerosalema, noravana ny tanàna, noravana ny tempoly. Ry havana, rava tanteraka Jerosalema satria niodina tamin'Andriamanitra izy, ary eto dia mitantara ny fahavoazana fotsiny noho ny alahelo no mijeren'i Jerosalema Asafa. Ko raha izany noho izy, inona ny tokony atao? Fa zavatra faharoa zay hitatsika de izao, nolazai ny Asafa fa fantany fa ny fahatezeran'i Jehovah no antony izao. Ny andinin'ny fahadimy no anambarany zany hoe mandra-pahoviana Jehovah no anontolo fo ianao ka irehitra tahaka ny afo ny fahasarim-piarinao. Fantatry Asafa fa izao zavatra mitrango izao de vokatry ny fahatezeran'i Jehovah tamin'ny Israely, vokatry ny fanaovan'izy ireo tsinitsinina ny tenin'Andriamanitra. Fantany zany. Anjarantsika ry havana no mba mandinika ihany koa raha misy zavatra to rava eo amin'ny fiainanao, misy zavatra tsy mandeha eo amin'ny fiainanao, ary araka ny hitatsika eto de mahatsiaro teny izy hoe mandatsa azy ho ny fahavalony. Mazava loatra fa teneny hoe nahoany zahay no latsain'ny jentilisa? Nahoana? Nahoana izy no milaza aminay hoe aiza zay Andriamanitra reo e? Ny andininy fahaefatra de hoe tonga fandatsany namanay zahay fanesiny sy fanakoran'izay manodidina anay. Fa iza mora lazainy hoe manodidina azy sy manakora azy reo? Ny Edomita reo, ny Moabita reo, ny Filistina reo, ny Amonita reo, ary ireo dia mandatsa azy. Rehefa manota ny olona dia manjary mivesatra ny vokatry ny fahotana izy k
ka to tsy mahavonjy azy na de Andriamanitra aza. Ny zavatra tsarontsika ry havana, na Jesosy Tompo aza rehefa nivesatra ny fahotantsika, de nolatsain'ny olona teo ambony azo fijaliana ka nataony hoe, raha zanak'Andriamanitra izy ka hidiny eo. Ry havana, manjary fandatsany jentilisa ny kristianina rehefa mitodika any amin'izao tontolo izao indray izy ka manaraka ny fanaon'ny satana, ary ny anaran'Andriamanitra manjary latsain'ny olona indray. De inona ny fanafodiny hitany Asafa? Fibebahana. Zay ny fahamarinana fahatelo hitatsika. Ny lalam-pamonjena dia fibebahana ihany. Ary zao ny teniny Asafa hoe, aza tsarovanao aminay ny eloko ny razanay. Vonjeo zahay ry Andriamanitra io, Andriamanitra ny famonjenanay, noho ny voninahitry anaranao, afaho zahay ka mamela ny elokay. Aza tsarovana aminay ny eloko ny razanay. Aoka hitsenanay ary ny fiantranao e, vonjeo zahay ka mamela ny elokay. Tsy misy ry havana lalam-pahafahana ho an'ny zanak'Israely mba hitsangana ny faharavana nisy teo Jerosalema, faharavan'ny tempoly, faharavan'ny manda, nanjary ho tambato ilay tanàna masina. Tsy nisy fomba ahazahoana manangana izany raha tsy manomboka amin'ny fibebahana. Ary fantatry Asafy zany ko de nanomboka ny bebaka izy. Aza tsarovanao Tompo ny fahadisoan'ny razanay. Vonjeo zahay amin'ny noho ny voninahitry ny anaranao, mamelany elokay. Jesosy Tompo de nilaza hoe, tsy avy antsony marinao fa ny mpanota hibebaka. Nahoana re izy no niteny zany? Nisy lehilahy iray manko, voasoratra ao amin'ny Loka toko fahadimy, zay nanana fiainana rava amin'ny fijerin'ny fiarahamonina azy. Tena rava tanteraka ny fiainana. Fa inona ny raharahany? Mpamorihetra ny raharahany. Ary zany mpamorihetra zany, mpangalatra ny kiozam-bahoaka zany, ary nataon'ny olona hoe isan'ny mpanota tsy hovonjena intsony. Izao nefa nanatona azy Jesosy, ary raha niantso azy hoe avy anaraka, de nanaraka an'i Jesosy Tompo izy. Ary rehefa nanaraka an'i Jesosy Tompo izy, de nandeha niatrany tany amin'io lehilahy io Jesosy Tompo, hanangana ny rava teo amin'ny fiainany manko izy. Ny farisesy ny mpanora-dalàna nilaza hoe, lasa miara-misakafo izay lehilahy mpanota sy mpamorihetra izy. Fa ahoana hoy ny Tompo? Andinin'ny faharaika amin'ny telopolo. Jesosy namadika nanao taminy hoe, tsy ny finaritra ny mila mpanao fanafody fa ny marary. Tsy avy antsony marina fa ny mpanota hibebaka. Tonga hanangana ny fiainana rava ny mpitehin'ny satana aho. Izany nahatongavako. Ary zao raha mamaky ny tantara ianao de mahita fa Jesosy Tompo de niantso an'izany lehilahy zany, nanjary mpianatry Jesosy Levy no anarany. Naninona? Satria natsangany Tompo ny faharavana teo amin'ny fiainany. Novany izy ho tonga olom-baovao, navelany heloka izy. Ary rehefa navelany heloka de nanjary ilay mpianatry Kristy isan'ny rombin'ny fololahy. Ry havana, ny zavatra zay tokony tsarotsika, de izao, na inona na inona tsy miady eo amin'ny fiainantsika de tokony andiny tena aloha isika hoe fa inona reny nahatongo zao, inona ny nahatongo zao. Ary rehefa fantatrao ny antony, mety ho fahadisoana ny nahatongo zany, mety ho fahalemena ny nahatongo zany, mety hotana tao tsinahy ny nahatongo zany, de zao ny torohevitra hitatsika omeny Asafa fa izy no niaina azy. Aza tsarovana aminay ny elokay ray eo. Mamindra fo aminay Tompo, mamela ny elokay Tompo, fa rehefa nibebaka lay zanaka dala rava tanteraka ny fiainany. Fonizy vao niala teo amin'nyray ny lay zanaka dala, fantatsika rehetra zany. Nanambola be, nanakarena be, nitafy tsara, nanana zena izy azy, ary zany arena be. Nitakina tamin'ny rainy zany, ny fitafiana tsara teny ampelatanany.
eny azo heverina ihany ko fa nipeiratry ny fianakaviana amin'ny mahazanaka azy de teny aminy ihany ko raha niala teo amin'nyrainy izy lasa mpiandry kisoa nefa izy rehefa niala tao nanara-po tamin'ny fahafinaretana teo amin'izao tontolo izao lasa mpiandry kisoa vorokitsay sisa no entina mody mankany amin'nyrainy hany kisoa aza no efa nohanina rava tanteraka ny fiainan'ilay zanaky ny mpanankarena podika tanteraka ary nandatsa azy ny zavatra rehetra no jereny no nitonga saina izy maro ny olona nkaramainina raiky manakanina be noho za ty maty misary eto de ody aho e ody any amin'nyraiko aho anao amin'ny hoe ray o efa nanota tamin'nanitra sy teo anatrehanao aho tsy mendrika atao hoe zanaka ontsony de voasoratra hoe de niaingy izy niaingy izy ka nody tany amin'nyrainy tsy nieritreritra hoe ahoana no ataony dada amiko zao ahona zao vorokitsay sisa no ety amiko tsy manana ninoninona ahona no ataony dada amiko nanankarena be any ala teo aminy efa vorokitsay no entiko mody ahona re zao no ataony dada amiko e zao ny fantatra na inona na inona ataony dada nde ody any aminy any aho ry havana na inona na inona fa ampiteny fiainanao tahaka an'izao jerosalema zao angambany fa ampiteny fiainanao ravany tempoly ravany manda ra tsisy maha jerosalema ny jerosalema intsony ilaza angamby ianao hoe raha ny fahotana vitako de efa tsinitsinina intsony ny fanahiko tsisy maha olombelona ntsony tsisy intsony ninoninona azo ilazana ny amiko zaho nefa nitsarovy lay rainy lay zanaka dala de nijery ny mandrakarivany mba aiza kosa ary lay adalako zay mbola iverina ihany ve sa tsy andriamanitra ve matombola miposaka aminao ny masoandro nidikan'izany mbola misokatra aminao ny varavarany lanitra satria vaovao isamaraina ny famindrampon'andriamanitra ry havana rehefa mahatsiaro tena nefa iasafa dia ny zavatra tena nampalahelo azy de ty hoe nahonona ny jentilisana anao hoe ay zay andriamaniny nanaratsy ianao anie izy tompo izany hoe ny tena nampaharary ny fo ny asafa dia ny fahitana fa ny jentilisa mihitsy no mandatsa ka ny voninahitr'andriamanitra mihitsy no alambaraka ry havana miresaka amintsika kristianina manaraka ny mana isan'andro enona mbataharigetranao amin'ny fiainana ny voninahitr'andriamanitra navesatra tamin'ny fo ny asafa zany andinin'ny folo ka hatramin'ny telo ambin'ny folo paoly apôstôly koa dia nanoratra hoe na inona ataonareo de ataovy ho voninahitr'andriamanitra izany rehetra izany rehefa izany ny tarigetra ny fiainanao ny voninahitr'andriamanitra na inona zavatra mitranga na inona zavatra miseho ny voninahitr'andriamanitra no ataonao ho ambony eo amin'ny fiainanao de anafaka anao ihany andriamanitra valiny vavaka zay nasandratry asafa izao valiny zao vavaka nasandratry asafa izao de azotsika jerena ny tantarany israely fa niaino zany vavaka zany andriamanitra ary tsy asafa ihany fa maro noho ny vavaka ny amin'ny jerosalema ary niverina tamin'andriamanitra de nanangana mpanjaka andriamanitra naniraka any ezra hanangana indray ny tempolin'i jerosalema naniraka nehemia hanangana indray ny manda any jerosalema hamerina indray ny maha jerosalema any jerosalema rehefa avy mibebaka ny olona ka mitady ny voninahitr'andriamanitra aza ketraka ianao fa mety ho sarotra ihany ny hananganana ny rava nefa hanangana ny rava ny tompo io fiainanao rava io fiainam-pirenentsika rava raha mino isika hanangana izany ny tompo rehefa mibebaka isika ary vonina hitady ny voninahitr'andriamanitra ho an'ny firenena indray de milazo amintsika rehetra ny tenin'andriamanitra fa andriamanitra tsy mba olombelona ka andaingina ka zanak'olombelona ka hamitaka raha ny teny izy manatanteraka ny teny izay nambarana izy jerosalema ve naorona indray jerosalema natsangana indray jerosalema ary ny voninahitry jerosalema dia niariary indray nahoana satria ny bebaka ny olona ary andriamanitra ny nanangana any jerosalema ry havana reo ndray ary ny tenin'andriamanitra nomenantsika avy amin'ny salamo fa sivy amin'ny fitopolo rava tanteraka jerosalema
nanjary fandatsany manodidina izy. Angamba rava ny fiainanao ka manjary fandatsany manodidina. Misy fanantenana sa tsy? Misy ny fanantenana rehefa mahatsiaro tena ianao, fa hoe mila fibebana aho satria mety ho vokatry ny fahadalako ny nahatongo izao, ny faharatsiako ny nahatongo izao, ny fanosirako an'Andriamanitra ny nahatongo izao, ny fialako tamin'ny tenin'Andriamanitra ny nahatongo izao. Ary noho izany, mety misy ny famelan-keloka ao anao, nambarantsika teo ilay zanak'adala. Ary moa tsy hiramamintsika loatra ve le hoe nandahoanao hoe lahao raiko izao de teody aho? Ary rehefa izany, rehefa nodikosy ianao ka efa manangana ny ravy eo amin'ny fiainanao ny Tompo, efa manangana tsikelikely ny ravy eo amin'ny fiainanao ny Tompo, de tokana ihany tokony ho targetranao tahaka izay aseho ny asafa amintsika eto hoe ny voninahitra ao Andriamanitra, ny voninahitra ao ihany no zava-dehibe indrindra aminay. Na inona taonao, atao voninahitr'Andriamanitra izany rehetra izany. Fa na dia ampidirin'ny olona any an-trano maizina tahaka ny Paoly sy Silasy azy ianao, haneho ny voninahiny aminao Andriamanitra rehefa nahainy derazy tao anaty sasakalina any anaty trano maizina Paoly sy Silasy. Mpanao Salamo eto de milaza hoe fizay olonao hisaotranao mandrakizay hatramin'ny taranaka faramandimbo izy de ho lazanay ny fideranaanao. Raha manana zany etahety zany ianao, aza matahotra fa Andriamanitra tsy miova io Andriamanitra io. Ny Andriamanitra Iasafa ihany no Andriamanitsika, ny Andriamanitra Abrahama ihany no Andriamanitsika, ary sambatra isika manana azy hitokina amin'ny zavatra rehetra. Ary noho izany, anio aho tehitarika manokana anao zay mahatsiaro tena hoe manana fiainana rava. Hivavaka aho, hivavaka ho anao, nefa koa ianao mba tiako hanaraka izao vavaka izao. Hivavaka isika, arao ao aneritreritra ao mangina na mitenena mihitsy, ka arao zao vavaka izao mba hananganan'Andriamanitra ny rava eo amin'ny fiainanao. De hiara-mivavaka ao ny firenenako isika mba hiseho eto ny firenentsika ny voninahitr'Andriamanitra. Hivavaka isika, ary de hoy aho hoe arao zao vavaka ataoko izao, naiza naiza misy anao, arao izany mba hiombim-bavaka eo amin'ny tomposika ho voninahitr'Andriamanitra. Misaotra anao zahay Andriamanitra raina io, fa ny fitiavanao na azoonay nandreny teninao. Misaotra anao zahay ny amin'ny asafa na tsiaro nalahely fa rava Jerosalema. Andriamanitro, ny fiainako ny Jerosalema rava, ny fiainako ny mila fananganana, mamindrafo amin'ny fahotako rehetra ianao, mamelany eloko Andriamanitro, atsangano aho ho tempolinao, atsangano aho ho zanakao noho ny amin'ilay Jesosy tompoko maty ny solo eloka teo ambony hazo fijaliana. Fa manomboka anio ny voninahitrao no katsahiko. Misaotra Andriamanitro noho ny famindramponao, amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Amen.